tereo ny fiainanao iova. Anomboka voalohantsika dia niteboka voalohany dia ny hoe ny nofo sy ny fanapahan-keviny dia mila terena. Averiko fandohany ho antsika izay mandray noty, ny nofo sy ny fanapahan-keviny dia mila terena. Raha nanomboka n'ity lohahevitra ity izahay ary indrindra fanapahan-kevitra hoe ndao alefa eny am-petandrindriny, dia nanomboka nahazo vava be dia be izahay. Nahazo karazana teny be dia be satria maninona. Ary fantatro mihitsy vao nivavaka ka nandray n'ilay lohahevitra hoe tereo ny fiainanao mba hiova. Dia hoe tompo, tsy zaka malagasy ny tereny izany. Ny tia malagasy manko dia nijaona toko 5:20 hoe tsy anareo ny fidy hafa izany fidy anareo ka nanendry anareo mba handesy amoa ary mba hareta ny vokatrareo. Zany ny tia malagasy hoe ianareo dia mahavokatra. Fa hoy ny tompo mantsy anao hoe tsy fiangonanao io fa fiangonako. Dia hoy izay dao aroako. Ny tia malagasy manko dia nizarina loatra tsika malagasy hoe rehefa mivavaka dia mandeha ho azy ny zavatra rehetra. Rehefa mivavaka dia ny fiadanana sy ny fitsaharana feno an'izay ny fiainana. Fa tadidio alasaka anabava fa rehefa mivavaka dia izao ny fiadanana sy ny fitsaharana dia ao ambadiky ny fankatoavana. Averiko fandohany, ny fiadanana sy ny fitsaharana dia ao ambadiky ny fankatoavana. Ary ny olana lehibe indrindra ho an'ny mpino dia ny fankatoavana. Dia maka ny tenin'Andriamanitra tsika Romanina toko 7:5 ka hatramin'ny 7:20. Hoentsika hatramin'ny 20. Romanina toko 7:5 ka hatramin'ny 20. Korintiana voalohany toko 7:7. Ary ny farany dia raisitsika ny Galatiana toko 5:7. Romana toko 7:7. Miomany ianao fa tsy maintsy hiova ianao. Magataka anao fotsiny izay hoe sady manentana anao hoe tongava isaky ny fotoana iarahantsika mandritra ny 7 alahady. Fa tena fotoana anova fomba fisainana, anova fomba fanao. Raha nety foana nataonao hatramin'izay dia fa hafa mihitsy ny vokatra teo amin'ny fiainanao. Fa raha mitady vokatra vaovao ianao sady goavana dia mila manova fomba fanao. Mena mila miova tanteraka mihitsy amin'ny zavatra maro. Romana toko 7:7. Tereo ny fiainanao iova. Fa izay ataoko dia tsy fantatro. Manina ozy izy? Izay ataoko dia tsy fantatro, fa tsy izay sitrako no ataoko, fa izay alako no ataoko. Fa raha manao ny sitrako dia manaiky fa tsara ny lalàna. Ary amin'izany tsy izao intsony manao izany, fa ny ota izay mitoetra atao anatiko. Fa fantatro fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato amiko dia ato amin'ny nofoko. Fa ato anatiko ihany no fikasana, saingy ny hatanteraka ny tsara no tsy ato. Ato anatiko ihany ny fikasana, saingy ny hatanteraka ny tsara no tsy ato. Averiko fanotelony, ato anatiko ihany ny fikasana, fa ny hatanteraka ny tsara no tsy ato. Fa tsy ny tsara izay sitrako no ataoko, fa ny ratsy izay tsy sitrako no ataoko. Andriamanitra vita ny toriteny. Fa maninona ny hoe tereo ny fiainanao mba hiova. Dia hoy Paoly hoe ato anatiko ihany ny fikasana, saingy ny hatanteraka ny tsara no tsy ato. Fa tsy ny tsara izay sitrako no ataoko, fa ny ratsy izay tsy sitrako no ataoko. Korintiana voalohany toko 7:7. Fa asiako mafy ny tenako ho mangana ka andevoziko fandraho, na dia efa nitory tamin'ny sasany aza aho
dia ho lavina kosa ny tenako. Fa asiako mafy ny tenako ho mangana ka andevoziko. Aleo ohatra atsahatritsika atreo. Nianatritsika no hoe ara-panahy ny fiainana. Tamin'izany fotoana izany dia nilatsika hoe ara-panahy ny fandresena, ara-panahy ny lanitra, ara-panahy ny fitahiana, ara-panahy ny fanambinana, ara-panahy ny fanasitranana. Zay rehetra te handray avy amin'Andriamanitra dia tsy maintsy mandray ara-panahy. Nianatra an'izany tsika. Dia maro amintsika no nandray an'ilay hafatra, no nanomboka nanana fomba fiteny hoe ara-panahy ny fiainana, dia nanomboka nanova fomba fanao ianao. Dia nefa ny tompo mitarika antsika andeha lavitra satria betsaka ny kristianina te ahita vokatra goavana, te handray an'ilay zavatra ara-panahy, kanefa tsy mbola tonga tamin'ilay fotoana hoe nandray fanapahan-kevitra ara-panahy. Dia hoy ny tompo hoe teireo ny fiainanao mba hiova. Rasikana bavy resaka tamin'ny olona dia hoy ilay olona hoe terena amin'ny fomba ahoana pastery, zay mampamina ny sandoka anao. Andriamanitra ozy izy manome atsika fahalalahana tanteraka. Ny tena marina ozy izy dia tsy asany ny famonjeny fa fahasoavany. Dia hoe mantsy azy zany tsy miresaka famonjena ho ahy fa resaka fiainana sy le azakazaka miaraka amin'ny tompo. Fahasoavana rangaha zay foana ny teneniny. Dia hoy aho hoe ny tena tsara ho andana manontany amin'ny pastera anareo hoe misy zavatra mila terena ve sa tsy mila zavatra, misy sa mandeha ho aza ny fiainana. Dia nampianaran'ny tompo aho. Hoy Paoly, teneniko eno kaikanao hoe Paoly ny teny hoe zao ny lazainy Paoly. Iaraka makitsika Korintiana 2:5-10. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao ahy, ary tsy foana ny fahasoavany ato amiko, fa efa niasa fantatra mihoatra n'izy rehetra aho, nefa tsy izao, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no niara-niasa tamiko. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra no niara-niasa tamiko. Raha misy mpanompon'Andriamanitra navita goavana tamin'ny asan'Andriamanitra dia i Paoly. Fa i Paoly dia nilaza hoe fahasoavana navitako an'ireny, fa izao anefa ny fahasoavan'Andriamanitra no niara-niasa tamiko. Zany hoe Paoly zany dia milaza hoe nanana toerany fahasoavana, fa zao koa anefa iza dia tsy maintsy niara-niasa tamin'ilay fahasoavana. Ny fahasoavana ka lasakana bavy dia ara-panahy. Teneny hoe ara-panahy hoe fahasoavana. Ka mahara-panahy ny fahasoavana dia tsarovy fa ny fahasoavana zany mikoriny, fa koa nefa ny fahasoavana dia misy zavatra mampikoriana azy. Tsy hoe mandeha ho azy ny fahasoavana, fa i Paoly ny fahasoavana no niara-niasa tamiko. Zany hoe le zavatra nataoko satria zaho mitoetra ambany fahasoavana, dia le hetsika ataoko, le fanapahan-kevitra raisiko tondrahan'ny fahasoavana, dia mahavokatra betsaka noho ny normalina. Ny olona miara-miasa amin'Andriamanitra ambany fahasoavana zany no mahatonga vokatra goavana. Fa ny olona tsy manao ninona ambany fahasoavana tsisy vokatra eo amin'ny fiainany. Na ambany fahasoavana ary ianao, marina fa misy fanapahan-kevitr'Andriamanitra manokana zay décision divine, tsisy afaka miditra amin'ilay izy hoe rehefa tehanao zavatra Andriamanitra dia manao. Fa Paoly koa nefa dia nilaza hoe misy zavatra zay mifamatotra amin'ny fahasoavana, mitaky ana hiara-hetsika amin'ilay fahasoavana. Amen. Zay mahatonga antsika hoe tereo fiainanao hiova. Manina tsara, tsy mora ilay miara-miasa amin'ny fahasoavana na ilay hoe miara-miasa amina tontolo ara-panahy, satria hoy Paoly hoe ny nofo dia manohitra ny fanahy. Ahoana tsara hoy Paoly? Tiako be ilay teniny. Ozy izy Paoly.
Romana 7:7 zao lazainy fa fantatro fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato amiko dia ato amin'ny nofoko fa ato anatiko ihany ny fikasana saingy ny atateraka ny tsara no tsy ato anatiko ihany le fikasana le ara-panahiko zany manana fikasana fa izao anefa le anao an'le izy ohatrany tsy vitako impinga ianao zay naka fanapa-kevitra nefa tsy vitanao le izy atombotsika ranabavy amin'ny hoe anao régime iza mahay titeny ty hoe amin'ny latsinainy inona zao mampime anao amin'ny latsinainy a manomboka tonga ny amin'ny latsinainy tena tsy vitako indray androany fa aleo dia lasa isaky ny alatsinainy zany hoe le fikasana ao anatintsika le ao anatintsika ao zany misy zavatra be dia be ara-panaty iny atao fa izao anefa le fikasana ao anaty fa manina ozy izy ny ahatanteraka an'le izy no tsy vita hatramin'izao dia le ratsy zay tsy sitrako indray no ataoko satria maninona matetika raha lasaka anabavy dia isika ato ambany fahasoavana indraindray tsika hoentin'ny nofo hoy amomantsy n'le rahalahy anankiray izay hoe enao miteny fahasoavana io a tandremo fa misy olona very any amin'ny elo ao ambany fahasoavana ao anatin'ny tontolon'ny fahasoavana antsika zao a fa zao hoy ny tompo hoe zay maharitra hatramin'ny farany no vonjena misy olona zany ambany fahasoavana fa tsy maharitra dia very aizy any amin'ny elo alasaka anabavy iverina ako i Paul dia niara niasa tamin'ny fahasoavana teny hoe niara niasa tamin'ny fahasoavana hoe izy ny reconnaître hoe misy zavatra tsara ao misy zavatra tsy tsara ao anatiko ao dia misy fikasana tsara ao anatiko ao fa tsy vitako mihitsy le zavatra le mba tiako atao le zavatra ara-panahy sahirana vao mahavita azy dia farany izy nahavita ihany dia ahoana ozy izy rehefa nilaza amin'izay izy tao amin'ny Korintiana boky Romana izy miteny hoe misy zavatra tsy vitako mihitsy dia rehefa avy eo any amin'ny bokin'ny Korintiana amin'izay izy epistily ho an'ny Korintiana dia ozy izy hitako amin'izay ny stratégie inona ny stratégie ozy izy asiako mafy ny tenako ho mangana ka handevoziko ny ena amin'izay mpanao amena zany hoe zay rehetra te hamokatra ao ambany fahasoavana dia misy rafitra anankiray tsy maintsy iainanao misy fanapahan-kevitra tsy maintsy iainanao le fanapahan-kevitra dia izao asiako mafy ny tenako ho mangana tsy hoe ifonako ty tsy hoe aka ifonako fa teny ifonako tena mamela ianao mba hiteny an'ity raha mba diso re dia mba za menatsiny fa ny dikany hoe asiako mafy ny tenako mangana tsy hoe kapohako ny tratrako tsy hoe kapohako amina fivavahana sasany dia hoe kapohako ny vatako amin'izay marary tsara fa ny tena dika le hoe asiako mafy ny tenako mangana dia izao ty tenako ty a misy zavatra tena tiany atao be fa terekotra ianao azy tsy resaka mangana ranofo fa fanerena tena mba hanao zavatra ara-panahy alasaka anabavy eo ny kristianina dia tokony taizana hoe enao raha miaraka amin'ny tompo dia miomana ny homangana tsotra loatra ny filazantsara zay tononona kehitriny ho tahinana enao amenna ho ambinana enao amenna tonga ny herintaona sady tsy nitahinany tsy nambinina inona zao nitsikinao ka tsy maharinary ve zany e le teo tsy niova ihany ny antony raha lasaka anabavy dia izao le izy le mitoetra ao ambany fahasoavana le fahasoavana mikoriny fa le fahasoavana ara-panahy ka raha te hahita zavatra ara-panahy mitranga amin'ny fiainako dia ny tenako aloha mila asiako mangana ny tenako aloha mila tereko ny fisainako mila tereko
asiako mafy ny tenako mangana ka andevoziko. Hainao hoe dikany hoe andevozina? Ny dikany hoe andevozina dia izao, ny andevo tsy manana safidy. Raisy nanao amen. Asiako mafy ny tenako ka mangana ka andevoziko. Tahaka ny miteny zany Paoly hoe ny anany ny secretn'le hoe fa ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao aho. Ny secretn'iny dia izao hoe ny tenako nasiako mafy dia nataoko mangana ary nataoko andevo ny tenako. Nataoko tsy maka fanapakevitra amin'ny fiainako tsony ny nofoko fa lasa ara-panasy isa maka fanapakevitra amin'ny fiainako. Zany ny fahamarina. Lalina loatra ve le teny? Kanefa ny fahamarinana dia izao, ny vokatra rehetra avy amin'Andriamanitra dia ara-panahy.